Florasi Nangaraku, premier responsabile di Code de Safira, insomma, dire. Mi fa il tacco, mi fa dire, mi piace, tam ni tau 2021-22, ary mitombo isaky ny mpianatsy nay ato amin'ny ecole de Safira fa mahatratsy 35 eo isaky ny mpianatsy maternelle jusqu'à 3e. Ny zavatra andrasana zany amin'ny taom-pianara toy la miandry résultat soa hifindra maro ny ho soa zany ny résultat hifindra maro ny zaza hifindra klasy indrindrindra moa première promotion nay amin'ny BPC amin'ny 3e mois mba ho 100% manahaky ny résultat na isan-tao amin'ny CPE zay zany andrasana sotra toy.